Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma telo martsa 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy efatra martsa 2023 amin'ny ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsimo manontolo manomboka rahalina. Vinavinaina hita hatramin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana izany tranga izany rahampitso tontolo andro. Hahery ny ranomasina ka eo anelanelan'ny telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja. Araka izany, dia toy izao ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Filazana miloko mena, eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Filazana miloko mavo, Cap Saint André hatrany Morombe ary Taolagnaro hatrany Mananjary. Entanina araka izany ny mpampiasa ranomasina amin'ireo toerana ireo mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo fito hatramin'ny iray metatra. Cap-Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana matevina, miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra, hahery ny ranomasina ka hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, anorana malefaka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy metatra hatramin'ny telo metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, anoram-baratra matevina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny telo metatra, isan'ny rano vaventy avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anoram-baratra, mety ho betsaka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja na an'onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Hahatratra roa faingo enina metatra noho ny alon-drano avy andrefana na atsimo andrefana. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, mety arahin-kotroka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adinam-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anoram-baratra. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo efatra metatra.